Omaly kosa no nampahafantarana ho an'ny ety amin'ny faritra Afrika ireo vokatra vaovao ny Microsoft ao raha ho an'ny Madagasikara manokana no asa iteny dia nisy ny vidéoconférence niarahana tamin'ny tompona andraikitra iray any Maurice no tanterahana tetsy amin'ny Réus tetsy Akorondrano. Misy hatrany ireo vokatra vaovao izay avoakan'ny Microsoft. Omaly dia nampahafantarana tetsy amin'ny Réus Akorondrano ny Office 2013 sy ny Office 365 izay voalaza fa manana tombony kokoa raha oharina amin'ireo vokatra teo aloha. Dia ny hoe ho an'ny mpanjifa zany izy amin'ny vidiny voalohany indrindra, tsy teny ny vidiny eto fa aloha ny mpanjifa tsirairay mandeha mijery eny amin'ireo mpivarotra. Faharoa manarakaraka an'izay dia le resahantsika teo hoe misy ny appel Skype 60 minutes azafady 20 minitra gratuit afaka ipasena antso à l'international na makany amin'ny fixe na makany amin'ny mobile. Ao anatiny ihany koa ny capacité de stockage 20 gigaoctets mihoatra ny hoe 7 gigaoctets raha Skype drive mitokana. Ao anatiny ihany koa zany ny suite office rehetrarehetra dikan'izay Word, Excel, Outlook, PowerPoint, Access, Infopaf ao daholo zany le izy. Ny tombony eo anivony hoe device indray zany dia hoe les documents anao ao anatin'ny smartphone dia anananao ao anatin'ny tablette dia anananao any anatin'ny solosaina. Anisan'ireo mety ho sakana amin'ny fampiasana ny logiciel toy itony ny resaka connexion araka ny fantatra. Voalaza fa eo amin'ny iray apartelo ny vidin'ireo vokatra teo aloha ny vidin'ireto vokatra vaovao ireto. Ny tompona andraikitra eo anivon'ny Microsoft eto amintsika dia nanamafy ny mahazava-dehibe ny logiciel tena izy ary nanorotsoritra fa ny pirate dia mety hiteraka fahaverezana données.